ity, ho tahiana ny isan-tokantrano ary ho rakofany amin'ny rànao izany Jesosy ô. Amen. Samia isika mahazo toerana. Aleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga soa indray amin'ity alahadin'ny fitahiana ity. Ary za mino 100% fa hanome hery anao Andriamanitra hampandresy anao ao anatin'ny ady sarotra rehetra. Amen. Miarahaba ihany koa ny vehivavy bevoka rehetra tozoina ho teraka soamantsara anie nareo ary ho tahiana anie ny ateraky ny kibonareo. Amen. Amen. Miarahaba ny mpiandraikitra jiaby an. Tsy ankanavaka, miarahaba antsika mpino kristiana, ary tsy adinoko koa miarahaba ny vady malalako izay manotrona foana, tsy miala mihitsy an, ary tsy hiala mandrakizay. Miarahaba anao, raha sendra sambany androany ianao tonga eto, manonona ny fiadanan'ny Tompo aminao, iray isika ao amin'i Kristy, ary samy zanak'Andriamanitra natao hifankatia. Tahin'i Jesosy daholo antsika jiaby. Ny lohahevitra izay asain'i Jesosy indesiny niany dia hoe Andriamanitra mampandresy anao. Amen. Mba tiako mba averinao amin'ny tenanao hoe Andriamanitra mampandresy ahy. Dia ataovy mafimafy Andriamanitra mampandresy antsika. Dia avereno amin'ny olona akaikinao hoe Andriamanitra mampandresy anao. Amen. Za tena te hilaza aminao aho fa na inona inona zavatra sarotra lalovanao, raha tapa-kevitra ianao hiaraka amin'Andriamanitra, tsy maintsy mandresy ianao. Ary efa voasoratra izany hoe manoatra noho ny mpandresy ozy isika amin'ny alalan'ilay diantsika. Iza moa ilay diantsika? Jesosy Kristy. Amen. Hamaky andinin-tsoratra masina isika ao amin'ny bokin'i Joba faha-19. Hakantsika lesona androany an, satria Joba dia anisan'ny lehilahy anankiray izay niatrika ady sarotra tamin'ny fiainana fa nivoaka mpandresy izy tao anatin'izany rehetra rehetra izany. Joba 19, 23 à 26. Joba faha-19, ny andininy faha-23 ka hatramin'ny faha-26. Raha mba ao ny baibolinao andao mba vakintsika, jerevo an, sokafo an, fa ilainao mba mamaky baiboly mba ahitanao tsara izay voasoratra. Joba faha-19, ny andininy faha-23 ka hatramin'ny faha-26, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Enga anie ka ho voasoratra ny teniko, enga anie ka voatoboka eo amin'ny, enga anie ka ho voatomboka eo amin'ny boky ireny. Enga anie ka ho voasoratra amin'ny vy fanoratana sady voaisy firaka eo amin'ny vatolampy ho mandrakizay izy. Kanefa raha izaho dia fantatro fa velona ny Mpanaovitra ahy. Lazao hoe Amena. Ka hitsangana any am-piarany eo ambonin'ny vovoka izy. Ary rehefa levona ny hoditro izao simba izao sady afaka amin'ny nofoko aho, dia hahita an'Andriamanitra. Amen. Misy andinin-tsoratra masina ihany koa amin'ny Romana toko fahavalo, ny andininy faha-32. Romains 8:32. Mivaky toy izao aho amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mbola mivezivezy i Rosia dia atao pikirana. Romana toko fahavalo andininy faha-32. Tsy anaty baiboly ato re fa dia misy mamadibadika io. Romana toko fahavalo andininy faha-32. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Izay tsy miaro ny zanany lahy, fa natolony hamonjy antsika rehetra Izy, tsy omeny antsika miaraka aminy maimaimpoana koa va ny zavatra rehetra? Aleloia! Izay tsy miaro ny zanany lahy, fa natolony ho antsika Izy. Moa ho tsy omeny antsika maimaimpoana miaraka aminy koa va ny zavatra rehetra? Ka eto izany androany te hampahafantatra anao za hoe ny Andriamanitra izay ivavahanao dia afaka mampandresy anao, afaka manasitrana anao, afaka mamaha problème-nao. Io zany ry havana, ny olo moko samby am raha andehanany, sasany zao mandeha amina mpagnaody fa anao nandeha am-piangonana io an, jereo tsara fa hahita ny herin'Andriamanitra ianao. Aleloia! Amen! Jereo fotsiny tam voalohany, nanana programme Andriamanitra hameno olombelona teto ambony tany teto. Jerevo rehefa hameno olombelona teto Izy an, olona raika no namboariny. Azonao ve zany? Tsy nagnamboatra olo maro teto Andriamanitra rehefa te hameno an'ity zao tontolo zao ty fa olo araiky ihany. De tamin'ny alalan'io olo araiky io no niteraka antsika rehetra rehetra reo. Tsy iza zany fa i Adama. I Adama rery anie no namboarin'Andriamanitra teto e. Mbola tsisy Eva. Fa tamin'ny alalan'io olo araiky io no nahataon'Andriamanitra nangalana tamin'ny taolan-tehezany de nagnamboarana olo hafa. Nanomboka teo zany te hi-demontrer Andriamanitra hoe na lehilahy ara azoko ampiterahana. Te haneho ny heriny mihitsy zany Andriamanitra hoe zavatra tsy possible aminareo olombelona zany hozy fa possible aminahy. Azonao ahoana ve raha tiako tenena anao? Izany mety mametra-panontaniana anao hoe zany e Pasteur efa tsisy tany tsy nomboako e. Zany e tsisy tsy mahafantatra an'ity aretiko ity e. Efa ela anie za no nitady asa e. Efa ela zany ohatran'izao ary mety tafiteny mihitsy ianao hoe tsy hitako intsony ny hevitro fa ho hitanao fa hamaly Andriamanitra androany hoe mbola azo atao ny amin'io. Amen. Lehilahy ary niteraka. Zany anie ry havana tsy possible e. Na mba hagnano akory fa possible tamin'Andriamanitra. Tahin'i Jesosy anie ianao. Alléluia. Izany hoe raha adika zany a, i Adama no niteraka an'i Eva. I Adama no niteraka an'i Eva. Zavatra tsy possible zany, na hanazava an'izany ianao amin'ny alalan'ny siansa, tsy hivoaka mihitsy ny résultat. Fa possible amin'Andriamanitra. Mety misy manameloka anao any ho any, miteny mihitsy hoe efa tsisy fika intsony, efa tsisy tany ombany intsony. Fa ho hitan-jareo ny voanao mpandresy. Satria Andriamanitra mampandresy anao. Izay mino an'izany mba manaova Amen mafy an'i Jesosy. Alléluia. Amen. Jerevo koa Maria. Fa ny fomba niterahan'i Maria an'i Jesosy, tsisy intermediaire-na lehilahy. Izy bevokan'i Jesosy dia izy vierge. Tsy mbola niaraka tamin'iza na tamin'iza fa afaka niteraka. Dia haneho foana koa izany Andriamanitra hoe io anie na tsisy manampy anao na tsisy maninona anao rehefa za hamoaka anao mpandresy dia mandresy foana anao e. Mety ny fianakavianareo mety manilikilika anao mihitsy aza, mety tafiteny hoe iny efa tsisy ilana an'iny intsony. Mety misy olona manaratsy anao any ambadika any miteny zavatra tsy manjary mahakasika ny fiainanao. Tadidio fa Jesosy afaka mampandresy anao. Ary ianao manantona an'Azy io dia efa voalazany fa izay manantona Azy tsy mba ho laviko mihitsy. Tahian'Andriamanitra ianao. Aleloia. Amen. 100 taona akory havana i Sara vadin'i Abrahama. À l'âge de 100 ans. Fa mbola niteraka satria teo Andriamanitra. Ary androany te hilaza aminao za, eto Andriamanitra. Eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, afaka mampandresy anao Izy. Manàna foana ry havana fanantenana, manàna foana finoana fa ny olona miaraka amin'Andriamanitra tsy resy izany mandrakizay. Aleloia. Amen. Jerevintsika tsara ihany koa misy tantara tamin'ny andron'i Jesosy Kristy fa tsy mety tonga tany amin'i Lazarosy mihitsy Jesosy raha tsy efa 4 jours après fandevenana. Olona efa nalevin'i Jesosy vao tonga. Dia ny olona rehetra rehetra vao nahita anazy vao tonga vao tonga teo dia efa tara na ouais. Olona efa maty. Nefany an, Lazarosy dia voalazan'ny Baiboly fa sakaiza tsy foin'i Jesosy, namany akaiky. Ami intime an'i Jesosy mihitsy izany Lazarosy. Anisan'ny olona niara-dalana tamin'Andriamanitra. Mitovy aminao indraindray mivavaka nefa mbola misy problème. Mpivavaka ry Lazarosy fa mbola narary. Mpivavaka ry Lazarosy fa mbola maty. Ary sur et certain fa nanakiana anjareo daholo ny fianakaviana. Eny boka ziona ziona nareo io ô. Fivavahana foana karaha iny. Aiza pasitera nareo amin'izy io? Jesosy moa pasitera tamin'io. I pasitera nefa tsy nandeha tany mihitsy raha tsy 4 jours après. De raha vao niditra tam-baravarany Jesosy de norakoraka eh médecin près la mort. Tonga de. Izay mihitsy ny teny nivoaka ny vavan-jany. Fa na dia efa maty ary Lazarosy, demontren'i Jesosy hoe azo atsangana izy. Amen! Ka tadidio tsara, henoy tsara fa mbola tsy tara. Mbola azon'i Jesosy regler ny situation-nao io. Izay mino an'izany mba manaova amen any Palais. Alléluia! Amen! Ny zavatra tiako ambara anao fotsiny an, anisan'ny zavatra mi-interesser an'Andriamanitra ny zavatra impossible. Anisan'ny zavatra mi-interesser an'Andriamanitra ny zavatra lazaintsika olombelona fa hoe sarotra. Ireny mihitsy Izy no andeha hijery aiza misy zavatra sarotra hozy. Eto Andriamanitra androany andeha hijery hoe problème-ndreo tena farany sarotra. Inona amin'ny situation-nao no tena farany sarotra. Jereo fa raha mbola i Lazarosy azon-tazona ao, mbola tsy niseho ny voninahitr'Andriamanitra. Hoe ezy ela ny andeha i bimol hozy ry zareo. Izy ela ny andeha paracetamol, mety paracetamol iny hozy ry izy niasa. Fa nandrasan'i Jesosy izy le fa maty mihitsy, asa mbola i bimol koa hozy teo ihany. Izy efa maty mihitsy izy vao tonga. Dia ianao zao mety efa very hevitra hoe eh izy ankehitriny hoe pasitera efa hevitra nafarana izy andeha hanompo am-piangonana aty e. Fa ho hitanao fa hiseho ny voninahitr'Andriamanitra. Henonao ve izany feoko izany e? Haneho ny voninahiny aminao Andriamanitra raha sendra. Tsy tara izany aby ianao io. Aleloia. Ny zavatra rehetra amin'ny fotoanany. Zao le fotoana mety, androany le fotoana mety hiasan'i Jesosy androany. Aza magnameloka tegnanao aby anao. Aleloia. Mbola histoire ato anaty baiboly tao ihany. Amaroan'olo manjary nampiasainy fa nanaon'Andriamanitra ny fidolo kamboty resireny. Tsy iza fa i Estera. Kamboty resireny. Tsy teo intsony ny papany, tsy teo intsony ny mamany. Fa iny mihitsy no nofidin'Andriamanitra avy aloha Estera. Fa mba indesiko ampaherezana olona amin'ny ziona koa ndray andro hoe na tsisy baba na tsisy mama afaka misandratra. Aleloia! Iny mihitsy no nalain'Andriamanitra. Dia iny avy eo no lasa vadina mpanjaka. Namonjy firenena ngeza be dia tsy iza fa ny Israely iray manontolo. Ka tena ampahereziko ianao androany maraina, tsy irery ianao io. Vous n'êtes pas seul fa miaraka aminao Andriamanitra. Mety miala anao ny olona rehetra fa Andriamanitra eo foana. Mety nandroaka anao ny toeram-piasana fa Andriamanitra mila anao foana. Mety mangilikilika anao ny fiarahamonina fa Andriamanitra mitady anao ary te ho namanao akaiky. Aleloia. Raha mamaky koa anao ny bokin'ny Eksodosy, olo tsy mahay mizaka ange ry Mosesy e. Mosesy magnano mbola tsara zany antsasak'adiny ary mila dominy ela va fara vo mahatafateny mbola tsara. Ny mbola tsaran'i Mosesy iny rehetra amin'ny Trans-Express ery mbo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  mbobobobobo ambavahady eo izy dominy pasitera koa mbola tsara o. Nefa zany mihitsy no nalain'Andriamanitra. Irahan'Andriamanitra hiresaka amin'i Farao andeha hanafaka ny zanak'Israely. Averiko aminao androany fa tsy matahotra problème Andriamanitra. Anao mety matahotra problème fa Andriamanitra tsy matahotra problème. Anao zao raha tondrasan'olo an'le gidragidra reny de zao eh eh nisy ampiangonana fa fa Andriamanitra tsy matahotra problème. Mba lenteo tsara anaty saintsika zany. Ho antsika miatrika ady, ho antsika manana olana io an, tsy matahotra problème ny Andriamanitra ao. Alléluia. Amen. Amen. Jerevo ihany koa ny tantaran'i Davida, lasa mpanjaka izy après. Tsy nisy niraharaha an'i Davida zany ry havana. Satria Davida hono raha araka ny tantara, Jese baban-jareo nanambady viavy somary maromaro. I Davida io a, zanany tamina viavy avy tany Maroantsetra. Dia nalainy, rehefa nianavenitra izy satria niteraka, nanaka viavy avy ta Mahanoro koa izy avy taty. Dia nianavenitra manko izany ilay zaza madinika. Dia ireto aloha. Areto izy eh aiza na avona aloha iny izy ireto tany. Ireto andry laly, andry laly. Farany nagnadary le aretiko manomboka. Zao re laka de tsy fantako sy vao nalohany zany e. Raha fantako aminazy io alao antragno akato e. De nitoravany Davida io. De zao hoe hozy papany, anao zanako fogna anao regninao zay. Fa anao asainy ambogna omby jika nalefa tagnaty ala. Tsisy miraharaha anazy satria izy tsy haiko samy ino tsy nazahoana anazy tany. De farany voahilikiliky. De rehefa hagniraka amizay a Andriamanitra, hagniraka an'i Samuel hoe andehananao amy zanak'i Jese ko ao a fa misy olo ao andeha atao mpanjaka. De tonga de direct tantragno moka rô. Tsy agnaty loha, tsy agnaty kajikajin'olo mihitsy anie le agnaty ala e. Tonga de direct an-tragno. De narantiny teo daholo zanak'i Jese sasany mpanao costard fa mba manjarijary n'ino malelaka paozy kokoa. Ohatry hoe olo. Torana se mpaminany igny niany mahita kiraro to. Raiky lahy. Dia nandalo moa Samoela iny, nahita ilay raiky farany lavalava. Dia hoy Andriamanitra, Eh, aza moaizanao fa tsy izy io. Fa mbola misy araiky any anaty ala. Amen. Papany tsy nirarahana azy. Mamahelina azy teo moa zany nefa tsy nagnisy agnarana anazy. Ny rahalahiny tsisy nirarahana azy fa Andriamanitra nahita anazy. Farany nanontany manko le mpamboly, mbola misy zanaka anareo hafa eo? Tonga dia nivolagna manko, tsisy foza! Laolo. Ah, ozon'le avoka ratsy aminanjy. Lafa tsy lamositra ianao no dia raha andragnonay akato. Remets zanako. Le farany mbola misy raiky ozy babanao. Lay ty monko rô mba megnamenatra. Tamizay ndray ty maroantsetra ny zalahy. Fa noho ny problème maro samihafa. Dia tsy hitako izay maharatsy azy Olivia. Dia nafaran'i Davida avy tanaty ala tany. Dia hoy Samoela voalohany, Io no izy io. Nivanàka teo daholo zareo mianakavy. Ha! Ilay bitika sao mpanjaka? Dia efa magnanognano fahatany Zanahary zany koa. Hoy izy mama entina izany. Dia tsy maintsy izy no nisoa. Na dia nahilika aza, azonao angalana lesona zany. Anao na dia tsisy mahafantatra ary fa Andriamanitra nanamboatra anao mahafantatra anao. Aleloia. Hatramin'ny pointure kiraronao iny hainy. Hatramin'ny zavatra ilainao fantany. Ary izay mikitika anao azon-draha aminazy. Aleloia. Zany fotsiny no ataovy anaty sainao. Mety misy magnano menace anao ny anao ivoniko. Tsy raha anao hoe nanamboatra anao. Amen. Izy nanamboatra ihany no tompona décision hoe alaigna anao sa avelany eto. Na izovy na izovy te hamono anao tsy mahafaty anao zany raha mbola tsy tonga ny fotoananao. Azonao ve zany? Alléluia. Davida izay tsy nisy niraharaha nefa nantsoin'Andriamanitra ho mpanjaka. Tsy nisy nijery izay zavatra Momba an'i Davida mihitsy fa hozy Andriamanitra hoe iny no fidiko ho mpanjaka iny. Aleloia. Amen. Ka Andriamanitra ry havana tsy mijery hoe olo manakory ianao na olo manakory ianao. Andriamanitra tsy mijery hoe inona ny anananao na hoe inona ny tsy anananao. Tahin'i Jesosy ianao. Fa Andriamanitra mila mahita ny finoanao fotsiny. Izay fotsiny raha mba tadiavin'ny Tompo aminao androany. Minoa ianao an fa hikarakara anao Izy. Aleloia. Minoa ianao fa hampandresy anao Izy. Aleloia. Amen. Io ry havana nandresen'i Davida an'i Goliata. Ny olona niteny hoe maty Lazarosy fa Andriamanitra niteny hoe matory izy. Ianao mety miteny hoe resy fa Andriamanitra mahita fisandratana foana. Amen. Amen. Voahilikilika koa Josefa, fantatsika tsara tantaran'i Josefa. Tsisy tsy nanilika anazy ny rahalahiny. Iny ndray koa problème an'iny dedaka loatra. Ah, zay ty zay mbola grave ao. Izy misy mikoragna amin'ny rahalahiny zany fo. Ah, zay ty. Hozy i Robena. Raha manao an'izany no tsy adino trolo. Mety vavon-dralahy Lito Robena nanomboko teto problème an'i Josefa. Ny ino izy nareo zavatra nisy? Nambidin-jare lasa andevo. Dia ny zavatra nahafinaritra tanatin'ilay lesona, tsy vitan'i Josefa ni-contrôle an-dry Levy, Robena, ireo rahalahiny jiaby masiaka ireo, tsy vitany. Ka misy olona, misy zavatra, misy toeram-piasana, tsy vitanao mi-contrôle anazy. Fa vitan'i Josefa ry havana nifehy an'i Egypta. Après. Misy zavatra tsy vitanao regler-na androany io fa ho hisy zavatra goavana be ho regler-nao rahampitso. Fa io zavatra anakiray sarotra androany io mba azahoanao expérience hoe ohatran'izao ny firegler-na zavatra. Hitahy anao anie Andriamanitra. Alléluia. Ao anatin'ny zavatra sarotra be lalovanao io an, ao Andriamanitra hananatra anao. Aleloia. Matetika za mampatsiahy foana, rehefa ianao aza mandalo zavatra sarotra eny ananona na tany idinanao raha tsy hitanao, miomàna fa marina eo ny fahazavana. Eo akaiky eo ny fitahian'Andriamanitra. Tsy lavitra anao ny fitahian'i Kristy. Aleloia. Satria matetika raha vao amin'ny zavatra moramora, mora vahana, tsotsotra, tsy dia miseho loatra ny voninahitr'Andriamanitra. Izany izao nahatonga an'i Jesosy tsy tsy i Lazarosy azo tazona izy tonga teo fa i Lazarosy efa maty. Za mahita fa io cas misy anao io agnatin'le azo lazaina sarotra mihitsy io. Ho hitanao fa handray an-tanana an'io Andriamanitra. Aleloia. Raha handeha hamoaka ny zanak'Israely avy tao Egypta Andriamanitra, tsy nandeha nitady lalana moramora. Hoe mandeha amin'ny lalam-baovao Antanambao 5 kilo. Tsy nitady lalana moramora Andriamanitra raha nitondra ny zanak'Israely, fa nisafidy Izy lalana mankany amin'ny Ranomasina Mena. Henjana zany e! Olo jiaby ndray mimonomono henjana lalana magnano tô, sady misy fatsy, misy raketa. Eh mateky eto klek zafy ke zay zaho tsy mahefa raha magnano tô. Ino zay atao mamosesy ray voninao. Magnino tsy volagniny lesy ke ho anasika re jiaby oa. Fa tsy nanao an'izany izy. Tsy nisafidy lalagna mora Andriamanitra. Fa le lalagna mandeha misy ranomasina mena, izany izy andehananao io. Mety misy lalagna moramora ambadika any, moramora zao mavoana. Mety misy lalahy mpanambola tsy magnomela anao fy lalahy tsisy vola io ndraiky antoviny taminao. Zay ny Tompo anie. Ary ndraindray mbola miherigny fogna zegny an-tokantrano. Za zay efa nagneky Kristy karaha ny Tompo. Mety misy an'le metimety tany. Fa io mihitsy no natao akaikinao. Azontsika ve izany e? Raha ny zavatra mahafinaritra mety efa nandalo taminao. Hoy Andriamanitra hoe ity arety ity. Na mba izy masiaka io mahavita azy io hozy. Tahian'Andriamanitra ianao e. Aleloia. Amen. Ino moa antony itondran'Andriamanitra anao amin'ny zavatra sarotra mbo andeha ankalazana ny agnarany? Satria hiteny ianao vao izy koa raha nahazo anaty tamin'ny mois de février izay. Tsy raha fa hahazo olo koa rô zay rô. Fa isaorako an'Andriamanitra rehefa za avy nivavahana nandresy izany. Zay le andrasan'Andriamanitra zay. Satria mametraka fanontaniana antsika mandraikindraiky, tsy haiko tsony Pasitera a! Arakaraka ivavahana izy teo karaha mety fanina ny mason-tegna. Arakaraka arakaraky ny nanognonana an'izany agnaran'i Jehovah zany, nandeha tany maigna ny zanak'Israely. Nandeha tagny amin'ny tany désert, jusque zareo nifanena tamin'ny ranomasina mena. Dia farany niteny hatramin'ny anakavin'i Mosesy, mbola aleloia koa izy ity, mbola aleloia koa. Satria araky lalana jiaby io manko mbola pare foagna Mosesy, haleloia! Hoy Mosesy. Dia mameriny ireo ireo jiaby Haleloia! Hatrany an-tody malemy jiaby Haleloia! Tonga tamin'ny ranomasina mena amin'izay ny volan'i Miriama. Mbola aleloia koa isika teto, mbola aleloia. Mosesy moa tsy naka sarotra, eny tompoko, aleloia. Io zavatra sarotra io mihitsy an, no andeha hi-demontrer-n'Andriamanitra ny heriny. Amen. Aleloia. Amen. Ho fantatra amin'ny tokantrano misy anareo ao an fa misy Andriamanitra ao. Ho fantatra any amin'ny toeram-piasana misy anareo fa anao manompo an'i Jesosy. Ho fantatry ny fianakaviana fa misy Fanahy Masina miaraka aminao. Satria haneho fagagana amin'ny fiainantsika tsirairay avy Andriamanitra. Aleloia. Anao moa ry lasanabavy raha mahita ny fahasarotana lalovantsika amin'ny fanamboarana an'io mega eglise io ve nora moramora? Fa ny zavatra nampianarin'ny Tompo hoe ho fantatra Tamatave aketo hoe misy Jesosy amin'ny zoma. Ho fantatra manerana Madagascar fa misy Jesosy ato amin'ny zoma. Amen. Soratsika an'Andriamanitra fa vita soamantsara ny omaly ny partie voalohany tamin'ny dalle. Merci bravo ho an'i Jesosy e. Amen. Mino koa za fa ho vita foana koa io. Misaotra betsaka antsika rehetra namaly ny antso, tao ny antoka ro, tao ny nanome akondro, tao ny nanome maro isan-karazany, tena misaotra betsaka. Ho fantatra fa misy Andriamanitra miaraka amintsika. Aleloia. Vakio tsara ny baiboly ary raha ohatra anao ka tena mandinika dia fantatsika fa ny rano fahavalona afo. Marina sa tsy marina? Izy koa anao nampirehitra fa tanteraka ny dopasina rano. Samy miala. Ary raha tany misy rano zany sarotra ampirehetana afo. Dopaso rano moa fa tena nare manitra e, mirona ndray anao mifohaza. Anao mbola tsy nampirehitra afo ny dopaso rano aky. Hitanao na ny tsara be. Mahay mamelogna afo tokoatra anao vao mampirehitra afo aky. Satria ny rano dia fahavalona afo. Aleloia. Nefa tamin'ny andron'i Elia mpaminany, rehefa hanao démonstration tamin'ny mpaminanin'i Bala Andriamanitra, dia tambony rano no nampirehetina afo. Aleloia. Nasain'i Elia mihitsy, alefa ozy angalana le rano, citerne raiky ozy. Tobasina rano, fanatitra andeha hodorana. Tobasina rano. Eo amin'ireo izy no hivavaka antsika. Teo Andriamanitra nampirehitra afo ny anao. Aleloia. Ary raha vakinao ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, tsy nisy olona nivavaka ho an'i Jesosy mba hitsangana. Vakio Baibolinao fa tsisy na olo araiky, na ny mpianatra, na i Maria, na i Josefa, tsisy nivavaka hoe, Eh, Zagnahary mba tsangano ka zinge. An? Tsisy. Mety ianao io mety tsisy olo mba mivavaka ho anao zany. Fa ho hitanao fa hiseho ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen. Mety tsy misy olona manampy mihitsy ianao. Mety tsy misy mahita koa. Fa raha eo amin'ny fiainanao Jesosy, tsy maintsy ho vonjena ianao. Aleloia. Amen. Tsy maintsy tafavoaka ianao. Aleloia. Mba alevolevy sary an-tsaina moa ry havana anao zay ary lasa mpivavaka. Mba azonao dinihina hely ve zay? Tsy haiko aloha ny anao fa izy koa ny anahy zay hitako tsara be le nanoky. Hoe za zay ndray koa ny lasa pasitera. Dia mba alevolevy volo ny reninao. Anao zay ndraiky tonga aketo ndraiky de amen ahoana zay raha farandrahala anao zay ny taloha amen ahoana olo magnano aleloia zay mba dalainao fô voilà anarema fa izy koa va izy aleloia de anao zay ary ry havana novonjen'Andriamanitra zay zavatra zay a efa afaka manikatra ny sainao afaka andraisanao lesona. Hoe za zay nareo no vonjena. Hoe za zay dia nofafan'Andriamanitra ny fahotako rehetra. Hoe Jesosy nanaiky hitoetra ao anatinao. Ka mety hanahirana anazy ve ny hanome anao izay tadiavinao? Amen. Hoe anao vitany nagnova anao. Vitany nagnala an'ireo karazana faharatsiana tamin'ny fiainanao. Mety hanahirana anazy ve hamaha ny problème-nao? Izay zavatra izay manko ry havana mila atoroko anao sahala amin'izay mba hanagnanao fahatongavan-tsaina hitoeran'ny finoana ao anatinao. Amin'ny fotoana misy finoana ao anatinao, mora amin'Andriamanitra amin'izay ve mampandresy anao. Aleloia. Amen. Alevo tsara an-tsaina le Romana 8 teo. Romana 8 32. Hoe ny zanany lahy tokana ozy no omeny antsika maimaimpoana. Moa tsy omeny antsika miaraka aminy maimaimpoana koa va ozy ny zavatra rehetra? Hoe i Davino hono nameko anareo. Hoe ino e? Davino. Nameko anao. Dia hanahirana anah ve hanome anao an'ity montre ity ohatra? I Davino raha lasanao. Indrindra fa montre. Indrindra fa tsy haiko hoe ino amin'ny fiainako. Dia ohatrohatran'izay. I Jesosy Kristy izay tsisy faharoa no tsisy fahatelo nomeny antsika hamonjena antsika. Amen. Dia hagnova ny ramosenao ve hanahirana anazy? Hagnasitrana ny aretinao ve dia ho problème aminazy? Hitarainao Andriamanitra. Hahita ianao androany an, fa hampandresy anao Jesosy. Aleloia. Aleloia. I Joba ry havana, raha vakianao ny tantarany izay nijerevantsika teo, na dia tao anatin'ady sarotra mbola niteny foana hoe fantatro izy fa velona ny Mpanavotra. Sarotra anie zavatra lalovan'i Joba e. Anao indraindray ry havana tsisy vola bazary foana anao, tsisy farany vavahady, tsisy vola bazary. Zany raha mampimono olona. Za idonkalako moramora avy any fô, lany frais posy fô no anao. Vao misy zavatra kely amin'ny fiainanao dia efa nijanona hivavaka ny anaty lohanao. Ny sasany zany vao nisy raha nasorena ananjy fotsiny nataony mpiara-mivavaka, izy no efa hialako moramora e. Indrindra indrindra moa fa nare ny fagnaratsiana nataon'olo mahakasika fiangonantsika. Humm zany an, sanadiako. Dia ino sanadianao? Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Mba mianara an'ity toetran'i Joba ity. Rehefa ao anaty ady sarotra isika, matetika avy Satana andeha hanala an'ilay finoana ao anatintsika. Izay ny zavatra anankiray tadidio izany. Tsisy olona kivy izany eto izy koa tsy anaty ady sarotra. Ary eo satana tena mi-profite mihitsy mampitsiry eh sain-dratsy anatinao. Eo satana tena magnely karazana tsaho ratsy mba hahatonga anao ho kivy hahatonga anao ho ketraka. Raha agnatiny anao mandresy igny aby tsy azon'ny devoly kiviana zany e. Satria aa izy koa zany marô za marô nataony nandresy. Fa ohatra anao hoe misy zavatra nangatahanao am-bavaka tsy mety mivaly. Misy zavatra nidonginao tamin'Andriamanitra tsy mety azo. Dia igny amin'izay izy manome falady. Ny fantanao amin'ny fiangonana re? Hum? Hainareo Pasteur? Eh, erneke fao raha blagy. Ahozy bako dia lasa izy. Izy nao bako, zany samadiako. Satria raha nangahoanao tsy mety azo. Fa raha amin'ny fotoagna nanaovana azy vola be na mba izôva tonga ake fantanareo Pasitera, fantako anao. Eh nagnino, nazoako vola. Fa raha anao agnatin'ny raha sarotra, mora be amin'ny devoly manala finoanao. Mora be amin'ny devoly manaisotra ny fatokianao an'Andriamanitra. Fa jereo Joba fa na dia sarotra aza ny zavatra lalovan'ny loza hoe fantatro izy. Fa velona ny mpanavotra. Aleloia! Tahin'Andriamanitra anie ianao e! Ho fantanao manomboka androany fa velona Jesosinao. Amen. Ny zavatra alain'ny devoly voalohany dia ny finoanao. Ary tsy vitan'izany fa tady alainy koa ny fiadanam-ponao. Tsarovy anefa fa ny zavatra sarotra rehetra miantso an'Andriamanitra mba ho eo aminao. Na inona qualité-n'io na inona, ny zavatra sarotra rehetra miantso an'Andriamanitra mba ho eo aminao. Mba jereko moa fa ny olona anankiray raha mbola voatahy ny fiainany, raha mbola milamina ny fiainany, tsy te hieritreritra hitady an'Andriamanitra zany. Fa jereo fa ny olo marary, ny olo managna problème, regny koa rô na mba maditraka reo koa rô tsy maintsy mitady an'Andriamanitra fô. Izy iny tsy izy loatra no te hitady an'Andriamanitra fa Andriamanitra mihitsy no misintona anazy hoe ndeso aty fa haiko io. Amen. Amen. Miantso an'Andriamanitra ry havana ny zavatra sarotra. Miantso an'Andriamanitra. Aleloia. Fantan'i Joba tsara izany secret izany hoe izy agnatin'ny ady sarotra io, ho avy Andriamanitra. Ho avy Izy izany hamparany Izy ary hitsangana. Amen. Avy natoroko anao indray andro ny secret-n'ireny surfeur ireny. Ireny olona mpilalao surf. Ny vavaky ny mpilalao surf hoe aiza no misy onjan-drano maventy. Azonao izany? Koa sambo tsy te hahita onjan-drano izany. Tsy mivavaka mihitsy ireny mba misy onjan-drano ny maraina. Fa ny surfeur dia tegna mivavaka mihitsy. Fa ny secret-n'ireny dia tsy inona fa vague. Arakaraky ny hangezan'ny onja ny démonstration ataony. Ary ny vavaky ny surfeur dia hoe andefaso onja. Alléluia. Mba hanaovako démonstration. Tahin'i Jesosy ianao. Tsy mora ry havana zany. Ary ohatrohatran'izany io Andriamanitra io. I Joba ange tsy ratratratratrana problème foagna fa défi nataon'Andriamanitra dia izy no victime. Sendra nandalo ny devoly dia nanontany Andriamanitra avy taiza narao? Ary saotra anah kara tsy afaka tsara be koa Jesosy Tompo. Dia hoy izy koa avy tambony tany tany reo zahay nizahazaha. Ary mba fa fantanà ma re Joba. Eh i Joba re Joba zay mipetraka any Joba izy dia. Dia fantako izy. Nanomboka teo combat. Anao tsara petrapetraka ry izy ihany kay zany tegna ny combat. Ka misy amintsika mivavaka reo tian'Andriamanitra anaovagna combat anao. Ya. Ka aza matahotra anao fa Andriamanitra tsy maintsy mampandresy anao. Hoy za hoe Andriamanitra tsy maintsy mampandresy anao ary ho mpandresy anie ianao. Alléluia. Satria ry havana matoa misy problème ngeza be dia tsy maintsy misy miracle ngeza be. Alléluia. Amen. Izany hoe ny qualité ny problème nao an, ny qualité na hoe ny qualité ny histoire nao, izay koa ny qualité ny fahalebiazanao atsy ho atsy. Inona daholo ny histoire nao? Inona daholo ny problème nao? Fa izay qualité izay no qualité ny ho avinao. Amen. Ny olona mandalo zavatra sarotra tsy maintsy ho hisy ho tantaraina foana ny fiainana. Ary ny tantara ho tantarainao tantara tsara. Aleloia. Na ny olona mihaino anazy aza mihoron-koditra mihitsy hoe zany ve? Mba hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Jerevony an'i Sadraka, Mesaka, Abednego. Tsy tao anaty piscine zareo no nalatsaka fa natao tanaty lafaoro mirehitra afo. Henjana le zany test zany. Andriamanitra te hanao défi de ry zalahy navariny anaty lafaoro. Tahin'i Jesosy ianao. Ny afonao anefa ireny ihany no hafatra ho ampitainao atsy ho atsy. Niniana afo lalovanao, niniana onja lalovanao, ireny ihany no message-nao atsy ho atsy. Alléluia. Ton fait c'est ton message. Ton fait c'est ton enseignement. Misy olona eo ampianarinao zany tsy ho ela. Ary ianao ho fitaovana mahery vaika hampianatra. Ianao aloha no ampandalovina an'ilay izy. Alléluia. Ary betsaka ny olona rehefa misy problème dia lasa tonga saina loatra izy amin'ilay fisian'ilay problème. Fa tsy mahatsiaro intsony ny fisian'Andriamanitra. Izay ilay mahatonga anah mampianatra antsika rehefa mivavaka hoa indrindra vao maraina ny andro ka hivavaka anao, misaora an'Andriamanitra ianao. Hoe misaotra Tompo. Fa misy anie ry havana karazan'olo vao mifoha mandraina izy dia efa mandroaka devoly e. Ya. Mbola ambony fandriana io dia miala satana, miala satana, miala satana. Mba hainao tsara moa ny toetranao amin'izay fotoana izay e. Diso ny tonga saina loatra anao ny amin'ny présence démoniaque. Fa ndana aloha mba miresaka an'Andriamanitra. Vao mandraina ny andro dia ilay présence n'Andriamanitra eto aloha resahako. Vao hanomboka vavaka ianao, présence. Izany nahatonga an'i Jesosy nilaza rehefa nampianatra antsika mivavaka dia izay, Rainay ô. Mety hilaza zay fa présent eo ny rainao. Masina anie ny anarany. Fa misy olona vao mivavaka, ndao tsy nandroaka devoly daholo, roaso, roaso, roaso. Za akory tsy contre fandroana devoly fa te hampatsiahy anao hoe aoka ianao ho tonga saina misimisy kokoa ny amin'ny présence de Dieu par rapport amin'ny présence démoniaque. Hitahy anao anie Andriamanitra. Aleloia. Amen. Amen. Vitsy ngamba ny olona tonga saina ny amin'ny fisian'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Tsarovy fa ny Goliata nampatahotra an'i Saoly ihany no nampatahotra an'i Davida. Tsy Goliata hafa. Io problème-nao io mety efa nisy olona tratran'izy io tany. Azonao ve zany? Zay mba mahatonga anah mba mampirisika reny matetika mba magnanova zalahy témoignage. Alefa mba mijoro vavolombelona. Satria misy olona ao tratrana cas ohatran'ny enao fa tsy fantany raha ataony. Fa maregny anao mijoro vavolombelona igny eh nagnatogna an'i pasitera eh nivavaka tary eh ah natao délivrance eh. De lasa koa izy manao an'igny de mandresy mitovy aminao izy. Amen. Ny problème zany tsisy hoe problème vaovao zany. Le fomba ahazoany fogna izy mahazo anao io. Satria Goliata nampatahotra an'i Saoly ihany zao no nampatahotra an'i Davida. Fa zao ny zavatra nisy, i Saoly diso nifantoka loatra tamin'ny angezan'i Goliata. Mba tsy batainy indray mandeha andeha an-dranomasina e, ah zalahy e. Vao mitodika i Saoly, maty ity ondry marao tsy tonga dia am-pasana. Diso tafafantoka loatra izy tamin'ny angezan'i Goliata. Nefa problème anankiray ihany an. Ka io problème-nao io mety efa nisy olo tratran'io tany. Dia atoron'i Jesosy androany ny fomba andresena anazy. Aleloia! Fa i Davida kosa nifantoka tamin'ny angezan'Andriamanitra. Azonao ve izany? Nifantoka tamin'ny angezan'Andriamanitra. Ho fantatra eto amin'ny tanin'i Israely izy, ary ho fantatry ny Filistina fa ho fa misy Andriamanitra ato amin'i Israely. Izany ny frazy navoakan'i Davida tamin'ny vavany. Tsy aza lahy e! Mba maty zalahy Razaola e! Any velona reny bokin-dreniko zaho tsy nagnanjany ingahy. Fa hozy ingahy hoe ho fantatry ny Filistina fa misy Andriamanitra lehibe ao amin'ny Israely. Aleloia. Sahala ny nataon'i Joba teo hoe fantatro ozy fa velona ny Mpanavotra. Izy tamin'io ne mbola narary e, mbola nisy problème e, fa nisy zavatra nifantohany, nisy zavatra fantany. Enga anie mba ho tonga aminao izany fahasoavana izany. Aleloia! Amen! Tao anatin'ady sarotra ry havagny Joba fa nisy zavatra tadidiny. Tadidio manomboka androany fa efa novidian'i Jesosy tamin'ny rany ianao. Tadidio manomboka androany fa tsy misy zavatra natao handresy anao izany eto ambonin'ity tany ity. Amen. Tsy mora anefa ry havana ny midera an'Andriamanitra ao anatin'ny zavatra sarotra. Ary eo no tena ahalalana fa olona ara-panahy ianao. Amin'ny ianao ilay miatrika ady, inona ny phrase mivoaka ny vavanao? Amin'ny ianao ilay misy problème iny, mbola nandeha nivavaka sa tsy nandeha intsony? Amin'ny anao ilay anaty olana iny, inona no mba nataonao? Eo no nahafantarana anao e! Teo no nahafantarana an'i Joba, izy tanatina ady, fa nisy teny naloaky ny vavany. Teo koa no nahafantarana an'i Davida, izy niatrika an'i Goliata. Aleloia! Amen! Amen! Aleloia! Tahin'i Jesosy ianao. Androany zay hivavaka ho anao. Araka izay teny renao zay matokia fa ho mpandresy ianao. Hoe hitsangana moramora tsika hivavaka. Dia tiako ianao mba manomboka hisaotra an'Andriamanitra hoe misaotra anao za Jesosy ô satria fantako hoe fa velona ianao. Fantako hoe fa hampandresy anah ianao. Fantako hoe fa ianao androany hanositra ahy ary hanome anah fiainana. Asalato ny vavakao amin'ny anaran'i Jesosy. Ray ô misaotra Anao zay Fanahy Masina midera sy mankalaza Anao zay amin'ity maraina ity aho Tompo ô dia misaotra Anao manokana satria mbola nekenao nampahery an'ireto vahoakanao ireto nekenao mbola nanome hafatra nanome message biblique izay hitondra fiainana ao amin'ny tsirairay avy mandray ny hery sy fahefana Tompo androany mandrava an'ireo karazana problème manapotipotika manamotsamotsana ny herin'ny maizina rehetra aoka hiala amin'ny rahalahy eo. Aoka ho resy ao fiainana izany. Tompo ô, tahio izy, asehoy azy ny voninahitrao. Matoky sy mino aho Tompo fa ny tagnanao izay tsy fohy fa mahavonjy androany hanampy ny tsirairay avy. N'iza n'iza Andriamanitra eo marary, aoka handray fanasitranana avy aminao izy. Ireo izay ao anatin'ny olana, aoka Tompo hisy fahagagana ho ataonao any amin'ny tokantranony, any amin'ny toeram-piasany, eo amin'ny fiainany, hamaha an'io olana lehibe io. N'inon'inona zavatra nanakana azy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy izany. Tompo ô, tahio izy, ary aoka Ianao hiasa ao amin'ny fiainany. Matoky izahay fa mitantana Ianao. Manolotra izay asa sahaza ho anay. Satria sitrakao.